Indray aloha nareo, point à la ligne. Hitanareo ry compte fake, virgule, tonga solo nareo, miarahaba anareo mangala sisa de mipetrapetraha amin'ny tany, virgule. Rehefa te hiattaque anahy nareo de atoroko fika anankiray, point. Ny attaque physique, virgule, de zavatra tena tsy mandaitra amin'ny fiainako mihitsy, satria za raha misy olona farak'izay tara amin'ny tenany a, de za farak'izay tara amin'ny tenako. Rehefa mijery fitaratra, virgule, de ny zavatra hitako tsy hoe be kibo a, na hoe be fe a, na hoe tsisy an'izao a, fa ny zavatra hitako de ny asan'Andriamanitra farak'izay tanteraka, virgule. Ka noho izany, raha attaque physique zany nataonao anamiko a, de tena farak'izay tsy mandaitra aminahy mihitsy le izy, virgule, satria io voloko jerenareo hoe manifinify io, rehefa sasana amin'ny 4 sy 5 io de maina amin'ny masoko. Lazainareo fa mandrongony io a, io mahita ny avenir nareo iza indray ny amprafesanareo amin'ny vadinareo amin'ny 31 farany taona. Ny oroko lazainareo fa ngeza be io a, ny avantage io a, miaina indray a, de ao anapine daholo ny olona manodidina anahy fa tsisy rivotra iainany zareo, anjara rivotra iainany zareo ntsony. Io molotra io moa jerenareo ohatran'izao fa mampitovy am'le ministra anankiray ino. Ka noho izany, raha resaka attaque physique de farak'izay tsy miatteindre anahako mihitsiny zany no mahatonga anahy tsy liana amin'ny resaka hoe concours-na beauté, concours-na tsara tarehy, concours-na tsara bika, satria tsy mila an'izany ako. Za parfaite ho anahako, za Beyoncé ako ho anahako. Raha ohatra nareo ka te hoe hiatteindre anahy, te hanao izay akararony foko, de latsao isan'andro isan'andro hoe fa maninona ny any amin'ny firenenareo a misy fossé ngeza be a eo anelanelany mahantra sy ny manan-karena? Maninona ny tsy misy classe moyenne fa tonga de hoe na ianao farak'izay mahantra na ianao farak'izay manan-karena? Ny tomobile ika farany a de hita any Madagasikara daholo, ny téléphone iPhone 13 vao mivoaka de efa hitanao any Madagasikara, nefa any Madagasikara koa ny ahitanao an'izany hoe olona miaina latsaky ny 200 ao anatin'ny ray andro. Zany andatsanana hoe fa maninona impossible zany any Madagasikara? Fa raha hoe resaka physique zany, tsy miatteindre anahako mihitsiny. Maninona 95 % any biodiversité, ny espèce endémique rehetra de hita any Madagasikara, nefa any Madagasikara ny ahitana ny olona farak'izay mahantra? Ny resaka arena kibony tany hita any Madagasikara, nefa any Madagasikara ny ahitana ny olona farak'izay mahantra. Zany andatsana anahako, zany makararo ny foko. Raha resaka physique zany, tsy miatteindre anahako mihitsy zany. De ozy ianao hoe a misy olona tsy miketrika, fa zay manko niainga tamin'ny tsy nisy. Tsy nisy olona niainga tamin'ny tsy misy zany, fa mety hoe tsy nisy vola anao, fa mety hoe nisy relation. Fa ndao nge proposition ako hoe ohatra hoe mifidy ala anankiray a, de makany daholo tsika rehetrarehetra, tsy mitondra na fanjaitra anankiray ary, fa mijanona ao anatin'io ala io, tsisy hoe avaniza sy avaniza, fa tena hoe ao de samy karataka. Efa tonga ao amin'io ala io tsintsika, de tena hoe zéro ny départ, tsy misy hoe dadatoanay ministre de napiditra any tary, tsy misy hoe mamanay namela lova, fa tena hoe miainga zéro daholo, de ahitantsika am'izay hoe mitovy ve ny, raha mitovy ny départ atsika, de mety hoe mitovy ve ny arrivée atsika, sa mbola misy an'izay fossé ngeza be zay entre mpanan-karena sy ny mahantra? Fa zany hoe, monsieur le président, aiza ho aiza le îles éparses? Fa any manko zany io projet anay io no ataonay.